fahalimiarabana reo any antokasanan' zay ny tenako a ary manasanareo any naraka nyity fandarana maminareo ty izy tsinona kory zany fa ny fandarana dona be atsamin'ny farany. So tsika dia naraka ny lalao tamin'ny alady lasa teo a zay teny amin'ny kianja makendro tampianaka teo moa zay nyona ny mangara siry zareo mazenga nivoaka nandresy moa ny mangara tamin'izany lalao zany a dia nyona ny quinze familia sy ny stady zay nivoaka nandresy koa ny stady na ny mena lamba anaraka an'izay lalao tena kianjay tsika le mpanaraka ny fandaradona be. Tsy nampozina ny lalao, saika ireo ekipa sambany vao niatrika ny dingany manasa-dalana avokoa no tafita amin'izany dingana izany. Tamin'ny alahady teo nandritra ny fiadina ny tompon-dakan'i Madagasikara 5:40 eo amin'ny taranja lavalava sokajy divisionna elita federaly 2. Raha ny atokely ny lalao iadina ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny sokajy divisionna voalohany na ny gold top 20 dia mbola fifaninanana izay karakarain'ny malagasy rugby ihany koa dia ny fiadina ny tompon-daka nasionaly eo amin'ny sokajy elita federaly 2. Tamin'ireo lalao telo nitotosaina dia betsaka ireo mpijery baolina no tsy nanampo fa saiky ny fanohitra tamin'ny lozika avokoa ny fizotra ny lalao rehetra. Tamin'ny lalao ampahefadalana voalohany ny ekipany mangara avy any Nosy Be izay vao samba niatrika izany lalao izany dia tafavoaka mora foana manoloana ny ekipany Mahajanga. Niady hatrany ny lalao hatramin'ny fidirana voalohany fa noho ny fisian'ny karatra mena indroa avy amin'ny mpilalaon'ny Mahajanga no nampiova tanteraka ny fizotry ny lalao ka nahatataka nisa teny amin'ny solaitra be ho 6:70. Teo amin'ny lalao ampahefadalana faharoa koa dia tany amin'ny hitrafarany vao nahita fandresena ny ekipan'ny stady raha niona tamin'ny 15 familia baolina nentin-tanana ary vo tsara ny radony irina no nazahoan'ny ekipan'ny stady fandresena tamin'ny isa tery de tery 7:50. Ao anatin'ity federaly de ity koa moa zay misy anry zareo semino na ny besenjoka de zay nanao tamin'ny FTAT nivoaka nanjeza zareo semino a niona tamin'zareo FTAT ny lalao manaraka moa de tsiraikitra te amin'ny fionany miskara sy ny 3FB tsy fantatsa hoe inona ny antoa fa de tsiraikitra ny lalao teny a ary diso feritetra zany mifakafen'le bola lavalava hoe tsisy tapoka le matsa tao rina tsy fantatsa inona le antony a de anaraka an'izay ny fionany FTAT sy ny semino zay arytsika aloha.
Nalao apa efa dalana faran kosa dia nahitana ny lalaon'ny ekipan'ny Besetroka izay nanilika ny kliban'ny FTAT avy any Nosy Be tamin'ny alalan'ny isa 20:60. Mbola hita aloha ny fisongadinan'ny Rajoro teto manoloana ny fidin'ny Irina sy ny namany. Mbola itoy amin'ny alahady ho avy izao ny lalao farany amin'ny odingan'ny apa efa dalana io izay ho tanterahany eny amin'ny kianjany maki andotam-pianaka hatrany. Mbola hita ihany koa aloha ny mahalalao ho an'ny sokajy divisionna faharoa ny fifaninanana satria mbola hita ihany ireo mpilalao sasany membakavaka foana rehefa mahazo baolina. Ary tsapa ihany koa fa tsy ampy ny rindran-damy eo amin'ny resaka taktika ho an'ny ekipa rehetra niatrika ny lalao androany hoy ny tale teknika nasionaly ny malagasy rugby Antsony Andro. Amin'ny alahady ho avy izao moa tsika izany dia ny section Anjefanarivo indray ny anao an'io matsy eny an-kianja makeny a dia anjay izay vahintsika satria tsika zareo ny vahintsika eto amin'ny fandaharana taona be an'io dia anjay ny vahintsika ary sika. Tonga soa président eto amin'ny fandaharana taona be, inona ny vaovao avy any aminareo section Anjefanarivo satria matoa nareo tonga eto dia mety manam-baovao tantaroan'ny mpanaraka ny fandaharana taona be ary izay vaovao avy any aminareo izay. Misy tokoa ny vaovao entinay section ahitsika kely aloha ilay teny mety rabenja maro vadana zao ny fiantsoana azy fa tsy andrefany arivo tsony zatali izy ny andrefany arivo tsy amitantanako azy moa izany no mahamaro vatana azy. De ny vaovao entinay eto a eto midona be dia ny famaranana ny taom-pilalaovana 2018 a 2019 izay ho tanterahanay eo amin'ny kianjany maki amin'ny lahady ho avy izao. Iza sisa aby ny lalao mety arahan'ny mpakafy ao? Ny lalao ao moa izany dia lalao efatra izay misy an'ny tompona anaran'izay a samin'ny avy any vato izy ireo a amin'ilay tsy tavavoaka izany dia nampanaovina tournoi kely mihitsy mba hampivoatra an'ilay faritra misy any amin'ny tena faritra Ambohidratrimo iny dia eo nampanaovina kopy ezaka izany hoe ny andreo ny kopy a misy surprise kely aloha fa tsy ho tenenina eto amin'ilay mahakopezaka azy. De ny troisième division a izay eonan'ny URC fivondronana sy ny 15 avenir avy eo Andotam-Penaka adimbony fa io deuxième division koa izay eonan'ny JBA avy eo Akasina vao aminareo ihany a zanaky filesy any reo angambany CFTMA koa mbola vao Akasina samy deuxième division ireo mino angamba di ahita kilalao tena iadytsika amin'ireo baolina anankiroa voalohany ireo na fahatelo an'ny lalao première division raha zay eonany RFC Lalamaty avy eo 67 dia ny 15 Beravina avy any Itaosy
zany hoe azavay kely mahatonga an'le akanjo be ravina hoe ny lalao any aminay, ny any aminay zany le any amin'ny faritra Marovatana betsaka le filevana nyte anjayanjara any amin'nytiara mety mbola ho maromaro nefa nyresaka aminay a amin'ity sampiana vaovao amin'ity 2020 fa de manentana ny piti baolina lavalava mba ho tonga amin'ny lalady amin'ny alahady ho avy zao amle dio eo amin'ny kianja mbake fa tsy ho latsa-danja ny mitovy amin'ireny topo 20 eto ireny sady ny zaza olona tanora daholo zany no tafaka tsy eo amin'ny milalao an'le lalao famaranana. Azavay zary ny fanomananareo président amin'izay finalin'izay zany efa mipetsapetsaka daholo ve ny lafi nyretsaretsa sa mbola misy tsy fahatombanana kely eo amin'ny resaka fanomanana an'le final andehan'ny alahady zay? Ny fanomanana aloha zao de efa ny 90% efa mipetsapetsaka daholo fa miandry ny andro sisa ny ambiny angamba sisa ny 10% sur terrain. Hitana ary ny mpankafy antsika président, hitano tonga maro a satria zay eny akasina zany zao de efa manantena fa tsy maintsy misy ombo ray ody eny aminay satria otsanay zay teo hoe misy akasina anakiroa na ny CFTMA na ny GBS mahavy eny akasina daholo efa misy ombo anakiray ambotsany eny aminay eny iantano no mipakafy an'ity ny fandratoana be ity mba ho tonga maro a amin'ny alady ho avy zao. Eny ho averiko ihany le fanentanana teo hoe zay tsy tonga mety anenina fa manasa anareo ely zay tsy nahitana ny section andefany Marovatana zay a tsy ny lalao teo amin'ny kianja maki noho ny fisin'ny tsy fisin'ny fotozavitsasa zany ka zao zay efa manomboka miverina ny lalao eo amin'izay a isaky ny famaranana. Sozapetsaka président ny fahendreto aminay a satria voaray mpakafy zay ary tonga maro tonga amin'ny olona satria naizay ny akasiny eny tsy maintsy tonga maro be satria manao final zay samyizay zany io de manentana anareo ny akasiny eny tongava maro be fa ny GBA sy ny CFTMA sy avy any amintsika de anao final nombo tsy maintsy hodiny amintsika zany ray atonomba lampy anakavy eo maresy tsy hobiana ndresy tsy akoraina fa de manentana zay tongava maro a de veloma fara angava napetsaka eto fandratoana be amin'ny président de ametsaka ny velomany zay amin'ny mpankafy président. De misaotra anareo nandray anay teto midona be a de misaotra sady ny mpankafy sy ny mpanaraka ny sampiana ny Marovatana de efa any akanotsika miona amin'ny lady sozapetsaka président. Sara angamba hita hoe mbola misy filaminana kely ato anatin'ity tontolo ny ringy be ity a satria raha nanenevy ny président ny fédération malagasy ny ringy be tamin'ny lalao demi final zay nionan'ry fédéral un tamin'ny herinandro lasa teo a de ohatran'ny nisy tenkely ohatrany nandona fo ihany tao hoe perte ny fédération tsy mampihinko ngamozany satria nitenareo hoe nisy ny akizy daholo nytafiditsa teny amin'ny kianjany maki teny a nefa ny raha nahita angamba fa de tena feny de feny tokoa ny tena mikianja tsy okihana be fahatany anah fa mba fanatsarany e aloha tena fitiavana nanaovantsika n'ity tontolo ndringy be ty a fa ratsy ty de atsika tsary ty atsika fa mba aloha apezaka tsy hoe tena tiatsika mariny ty tontolo ty a de anjarantsika tsirairay mbo mieritreritra an'izay. Tapitra tsy an'izay ny fandarana tona be a ka metsaka ny veloma manjam-peona izahay fa ny tena hita amin'ny fandarana tona be de aza misaraka ny PS Television veloma tompoko lahy mankatrezaka tompoko vavy veloma jiza tompoko.